Mbola ao anatin'ilay fanazavana ny loha fito mpanjaka fito miampy anankiray tsika ka dia faly tafaraka aminao indray eto amin'ny TV 7 fois hanohizana an'izany fanazavana izany. Tsara mantsy mazava ny fampianarana soratra masina ka dia ny Tompo anie homba antsika. Vavaka ihany izany ny Apostoly. Misaotra Anao aho Tompo Andriamanitra izay nandresy ny fahafatesana, nandresy ny fiainan-tsy hita, nandresy an'i Satana izay manana ny herin'ny fahafatesana Ianao Tompo Jesosy satria nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo. Mangataka ny fanatrehanao homban'ny herin'izany fitsanganana amin'ny maty izany, amin'ny fitoriana iteny, amin'ny fihainoana, amin'ny fanoloran-tena ary amin'ny zavatra rehetra. Fa ny devoly izay manana hery handravana ny fiainan'olombelona dia didiko amin'ny anaran'i Jesosy, tsy hanan-kery sady tsy hana-fahefana. Fiadiana rehetra voaforona hamelezana, fatorana ary roahana any amin'ny lavaka tsy hisy zava-manan'aina. Fa ny fanatrehanao Tompo hitondra fiadanana, fitsaharana ao am-pon'ny mpijery, ao am-pon'ny rahalahy sy ny anabavy, ny ray aman-dreny, hatrany amin'ny zaza madinika, noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Zanak'Andriamanitra velona. Amen. Hoy tsika teo hoe ilay loha tendrombohitra fito ipetrahan'ny ravehivavy amin'ny Apokalypsa 17:9 dia Roma. Satria Roma Roma Vatikana azafady, dia mipetraka ambony tendrombohitra fito. Notohizan'Andriamanitra anefa ilay fanambarana fa ireo tendrombohitra fito ireo dia loha fito, ary mbola nazavainy tsara fa hoe mpanjaka fito. Ka tsy Roma renivohitr'i Italia no resahana fa Roma Vatikana. Dikan'izany, milaza ny lehibe ao a Roma izy izany, ka fito hifandimby dia i Papa Ny Papa hifandimby no tiany lazaina. Ka ilay fahavalo no mystérieux, na marimarina hoe ilay fahavalo no miara-miaina amintsika ankehitriny. Ary rehefa hita ilay fahavalo dia mipoitra ho azy ny zava-miafin'ny ravehivavy. Ny maha ny mampa mampananonanona ny olona amin'ilay toriteny ataoko dia hoe ilay fahavalo no any amin'ny fandringanana dia ohatran'ny manoratra aty amiko nareo hoe za dia tsy manam-pitiavana, za dia manana fankahalana sy fialonana, miala tsiny aminao aho fa tsisy idirako ny fandehanan'ity fahavalo ity any amin'ny fandringanana fa ny mpitsara azy dia Jesosy Kristy Tompo, Ilay milaza ao amin'ny 17, ao amin'ny Apokalypsa 17, 1, 2 manao hoe, Jaona mpaminany, avia ianao aty, dia asehoko anao ny fitsarana an'ilay vehivavy janga mitaingina bibidia. Tsy izaho izany no mitsara azy, na mandefa azy any amin'ny, inona ity izy, any amin'ny fandringanana, fa Andriamanitra. Andriamanitra mpitsara azy. Za kosa dia mitory aminao hoe eo amin'ny vanim-potoana misy an'izany tsika amin'izao fotoana izao. Farany teo aho dia nilaza fa tao amin'ny Daniela toko faharoa hoe ny vanim-potoana misy antsika izao, raha ny fijerin'i Daniela, dia vanim-potoana farany. Misy an'ilay fahitana lehiben'ny mpanjaka, loha volamena, tratra volafotsy, Kibo varahana ary ny fe vy lohalika midina, vy sy tanimanga. Ary tary amin'ny vy sy tanimanga misy rantsan-tongotra folo. Teo amin'izay fahitana izay niova ny fijerin'Andriamanitra fa misy vato tsy nendahan-tanana niala tamin'ny tendrombohitra dia nenjera tary amin'ilay tongotr'ilay sary olona lehibe ary dia mongomongo, motsamotsana, ravarava ilay sary hatrany amin'ny voalohany ka hatrany ambany. Dia ilay vato tsy nendan-tanana lasa naneniky ny tany. Ilay loha volamena ampahatsiahiviko foana fa fanjakan'i Babylona tany amin'ny taonjato 605 avant Jésus Christ. Dia nanaraka azy Mediana sy Persiana, ataon'ny olona hoe Iran sy Irak amin'izao fotoana izao, nanaraka azy ny fanjakana grika, ary dia nanaraka ny grika Romana, ary nanaraka ny Romana dia Romana lasa fivavahana. Ity tanimanga ity izany dia fivavahana. Azon'ny olona mpandinika Baiboly koa milaza fa ny harena firenena mandroso ny vy dia ny tanimanga firenena mahantra. Dia hozy ny Baiboly, hozy izy ny mpandinika hoe tsy mety hikambana io. Zay aloha dia tsy. Tsy dia problème-nay loatra izay fa eo amin'io fotoana io kosa isika izao mampiray ny fi politika sy ny fivavahana. Ary ity Papa fahavalo ity ny superstar-ny amin'izany satria tao anatin'ny fotoana fohy, herintaona sy volana vitsivitsy izay no naha Papa azy dia rakotra an'izany ny tany ama-monina. Aiza ho aiza tsika amin'izao fotoana izao? Porofo anankiroa izany izao no jerevintsika teo a, le hoe izy ny fito mahavalo azy ka ao amin'ny fangidianana. Tohanana porofo. Dia le porofo faharoa Daniela toko faharoa. Porofo fahatelo indray izany ity entiny ity dia miainga avy any amin'i Jesosy sy ny Apostoly. Misy milaza izany azonay aty izany raisina. Misaotra betsaka fa ny critique fa hitanay hoe manamboatra anay ilay izy. Misy milaza ianareo hoe tsisy Apostoly intsony izao. Ny sasany hoe nga mbola misy Apostoly? Ny sasany miteny hoe taiza koa no nisy Apostoly? Dia za zany mandray an'izany hoe normal anie raha tsy fantatrareo ilay izy e. Fa ny olona zatra amin'izao fotoana izao ny olona zatra hoe mopera, zatra hoe cardinal, papa, monseigneur, zany ange ny fiantso izao e. Za aloha mbola tsy nahita izany cardinal izany tato amin'ity baiboly ity e. Ka normal ianao raha manontany hoe fa nga mbola misy apostoly? Ho entiko aminao eto ary izany ny fisian' izany apostoly izany mba hahafahanao mamantatra tsara fa tena ao anatin'ny fahatomorana ny fiverenan'i Jesosy tsika, ny androny tsisy mahalala, ny orany tsisy mahafantatra, na atoandro na maraina na mantonaly tsisy mahalala, miambena ianareo hozy ny Tompo, fa ny famantarana kosa miainga avy any amin'ilay fito mahavalo efa mipetraka mazava tsara, miainga avy any amin'ny faminaniana amin'ilay hoe eo amin'ny vy sy tanimanga eo amin'ny ratsan-tongotra 10 ny donaina ilay vato avy any an-danitra, ary ity fahatelo ity no mahafeno ny fepetra tsara ka hahatonga anao hieritreritra. Rehefa vita ity fahatelo ity, Tapaho ny hevitrao. Aza za no jerena fa tsy ho mpamonjy anao mihitsy ahako. Za tsy maty ho anao. Aza za no omena tombony. Za mpanompon'Andriamanitra kely indrindra. Raiso ny teny teneniko dia mitodiha any amin'i Jesosy amin'ny finoana. Raiso ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao manokana Izy fa tsy maintsy tanteraka ny tenin'Andriamanitra. Tsy afa-miala amin'ilay hoe fito ny mpanjaka dia vetivety ilay fahafito dia niala dia nampiana ilay anankiray ary ilay anankiray fahavalo tsy nantsoina hoe mpanjaka fa nantsoina hoe bibidia. Inona ary ilay porofo? Ao anatin'ity izany mety ho voavaly ilay tenin'Andriamanitra, ilay fanontanianareo hoe inona koa izany apostoly izany? Aiza misy an'izany? Nametraka famantarana anankiray ny Tompo, Jesosy, ao amin'ny Apokalypsy toko faha 24. Rehefa nanontanian'ny mpianatra Izy hoe, Mpampianatra ô, lazao aminay marina, oviana no tonga ny farany, faran'izao tontolo izao? Dia nampianatra Jesosy ny amin'ny faharavan'i Jerosalema aloha, dia avy eo indray Izy nampianatra ny amin'ny fiaviany eny amin'ny rahon'ny lanitra. Ka isany lehibe ao anatin'izany famantarana izany ny tenin'ny Tompo ao amin'ny toko faha-24 ao amin'ny Matio, ka ny andininy faha-9 ka hatrany amin'ny faha-14. Araho tsara ange le ilay tenin'Andriamanitra mivaky toy izao manao hoe, faha-9, Ary dia atolony ao amin'ny fahoriana ianareo ka hovonoiny, ary ho halan'ny firenena rehetra ianareo noho ny amin'ny anarako. Ilay mpanara-dia an'i Jesosy io. Faha-10, Ary amin'izany andro izany dia ho tafintohina ny maro. Hifampiampanga sy hifankahala izy. Faha-11, Hisy mpaminany sandoka maro hitsangana ka hamitaka ny maro. Faha-12, Ary noho ny haben'ny tsy fankatoavan-dalàna dia hihamangatsiaka ny fitiavan'ny maro. Faha-13, Fa izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Faha-14 dia milaza izy hoe, Hotorina amin'izao tontolo izao ity filazantsaran'ny fanjakana ity, ho vavolombelona any amin'ny firenena rehetra, dia vao tonga ny farany. Miaina amin'izany isika amin'izao fotoana izao ry havana, miaina amin'izany atao hoe fiampangana, fifampangana, fifankahalana, fifanafintohinana. Tsy tohinina ny olona. Ary hihamangatsiaka ny fitiavan'ny maro noho ny tsy fankatoavan-dalàna. Mankasitraka ny tsy fankatoavan-dalàna hatrany amin'ny fitondram-piangonana. Avoaka amin'ny internet sy amin'ny vaovao rehetra mihitsy izany atao hoe mpandraharaha-pivavahana lehibe eto amin'ny tany dia mampiditra an'izany ho resahana. Ary dia efa natao ny tsangan-tanana fahankasitrahana ny fampidirana an'izany fahavetavetana izany ao amin'ny fiangonana. Miaina amin'izany tsika. Miaina amin'ilay fito mahavalo, miaina amin'ilay hoe vy sy tanimanga tsy afaka miaraka hozy ny mpaminany. Miaina amin'izany tsika manao hoe hihamangatsiaka ny fitiava-maro. Jereo ange ny fiangonana e. Ny fiangonana anie izao tena mangina. Misy fiangonana ry bebe sy dadabe sisa ny ao. Lasa ny olona mandeha any amin'izay alehany any. Fiangonana zara fa misy izao. Fa ny tenin'Andriamanitra dia milaza hoe mangatsiaka ny fitiavana. Maninona ny fitiavanareo no mangatsiaka? Fitiavana an'Andriamanitra io fa tsy fitiavana ny hoe ara-bakiteny. Andininy faha-14 ny tian'ny apostoly tsindriana tsara ary miainga eo tsika hoe vavolombelona hatrany amin'ny faran'ny tany. Izao no tenin'Andriamanitra hoe, Ary hotorina amin'izao tontolo izao ity filazantsaran'ny fanjakana ity ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra dia vao tonga ny farany. Eto tsika izao. Mety manontany angamba ianao hoe oviana vao tonga ny farany? Oviana i apostoly Benjamina vao tonga any Japon? Tamin'ny 3 taona lasa dia noteneniny an'izany aho, nisy niteny hoe, raha nareo ny andrasana, raha zay ny andrasana dia mbola ho ela vao tonga Andriamanitra. Dia namaly aho hoe, nareo efa any Japon fa vitao ny asa. Raha mafeno ny fepetra ianareo dia vitao ny asa fa soava tsara. Aza izany andrasana ho any Turquie. Efa any ianao dia lazao fa misy Andriamanitra. Misy ny Fanahy Masina sy ny batisany. Soava tsara. Za hanao ny anjarako. Fa le tenin'ny Tompo kosa zany ry havana dia milaza eo amin'io hoe hotorina ny filazantsara izao tontolo izao vao tonga amin'ny farany ho vavolombelona dia tohanana amin'ny teny anankiray izay tena faran'izay mampieritreritra faran'izay mampieritreritra mihitsy ity dia izay voasoratra ao amin'ny Matio toko faha 16 andininy faha 28. Reto apostoly reto izany no voatolo, voatendriny amin'izany. Ao amin'ny toko faha-16 andininy faha-28 dia mivaky toy izao manao hoe, Jesosy no milaza, Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, hoy ny Tompo, misy sasany eto izay tsy mba hanandrana fahafatesana mandra-pahita ny Zanak'olona avy any amin'ny fanjakany. Jesosy izany milaza amin'ireo mpianany ireo fa ireo mpianany ireo izany dia misy tsy handalo fahafatesana. Izany hoe tamin'izany andro izany izany dia efa ohatran'ny nanantena ny apostoly hoe tena tonga amin'izao androntsika izao izany ny farany, hiakatra kely Jesosy dia hiverina indray. Ary any amin'ny Asan'ny Apostoly toko faha voalohany dia mbola nitsindrin'ny Tompo mazava tsara ilay resaka hoe vavolombelona ny apostoly. Asan'ny Apostoly toko voalohany ka ny andininy faha 6 ka hatrany amin'ny fahavalo, dia izao nambaran'ny Tompo, amin'ilay faminaniana mikasika ny batisan'ny Fanahy Masina, manao hoe, Koa izay tafangona teo dia nanontany Azy hoe, Tompoko, amin'izao va no hampodianao ny fanjakana ho an'ny Isiraely? Ary hoy Izy taminy, Tsy anareo ny hahalala na ny andro na ny fotoana izay hotendren'ny Raiko amin'ny fahefany ihany, fa hahazo hery ianareo amin'ny latsahan'ny Fanahy Masina aminareo ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy eran'i Jodia sy Samaria ary hatrany amin'ny faran'ny tany. Nametraka izany ny Tompo, rahalahy sy anabavy malala, ry mpihaino hajaina, fa ny Apôstôly rehefa handray ny batisan'ny Fanahy Masina dia voalohany hahazo hery, vita batisan'ny Fanahy Masina, ary ny fahatelo lehibe dia hoe ianareo no vavolombeloko hatrany amin'ny faran'ny tany. Toe-javatra misy anefa dia iaraha-mahalala fa maty ny Apôstôly. Maty ny mpianatry ny Apôstôly. Ary ity fahefana anankiray izay niresahantsika ity no isan'ny tao an-damosiny nandringanana ny mpianatry ny Tompo. Mety ho marina ihany angamba ny teninao hoe, fa angaha mbola misy Apôstôly amin'izao fotoana izao? Eo am-pieritreretana an'izany, dia mirary soa anao aho. Mety rahampitso tsika vao hihaona, mety rehefa avy eo, izay mahafaka anao fa za eto foana, TV7, TV7 fois ihany no misy ahy. Fa raha misy azonao atao dia diniho kely izany hoe sao dia marina ny teninao hoe ngaha mbola misy apostoly? Soava tsara. Veloma tompoko.